Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalaquel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananarène. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Niveau t'habille en boîte bravo. Mura talakajay. Mety amin'ny karazan-tsakafo rehetra. Matsiro. Savony Savim. Malefaka. Manadio. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Alarobia folo ny volana febroary raika amby roapolo sy roa arivo miarabanao tonga soa indray ato anatin'ny fampalam-baovao ny Le JT eto amin'ny fahitalavitra Dream In ary manasa anao haritra hijery izany hatramin'ny farany mialohany hidirantsika ao anatin'ireo vaovao rehetra handeha ho atsidika avy hatrany ireo vaovao isanoaranao amin'ity androany ity. Iroso amin'ny fisamborana sy fanenjehana ireo rehetra mikasa anakorontana ny Emo National raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Tokantrano mandinany 20 isa no nahazo fanairana hiala eny ambana-pamarinana sy akadilalana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana voray avy amin'ny lehibe ny fokontany eny an-toerana. Namoaka ny tetik'androm-panadinana amin'ity taon'ity ny ministera ny fanabeazam-pirenena ho tanterahana ny 9 jolay ho avy izao ny CEPE ny 7 hatramin'ny 12 jolay kosa ny an'ireo izay hiatrika ny fanadinana BEPC. Ireo tokoa no isan'ny hoarahanao sy ny fotoanako aminao androany aza misaraka aminay avy hatrany isika dia hiditra ao anatin'ireo à la une. Iroso amin'ny fisamborana sy fanenjehana ireo mikasa anakorontana ny Emonat raha ny fanambarana nataon'izy ireo tamin'ity androany ity fepetra noraisina taoriny ny etika izay ny tanterahany miara-manonja tamin'ny sabotsy lasa teo nambarany Emo National ihany koa fa tsy misy ny fisarasarana eo amin'ny fiara-miasa ny zandary sy ny polisy ary ny miaramila raha ny mifanohitra amin'izay izy ireo no ina ahely amin'izao fotoana izao fanazavana entiny Piardina ry zavindramana eo amin'ny sary ny rivon'irina teka leo. Horaisina toy ny Jola izay mieritreritra ny ambolo-korotana hoy ny Emonat. Anisany nisongadiny io nandritra ny fanambarana nataon'izy ireo tamin'ity androany ity. Natsipy ny Emonat fa tsy misangy izy ireo manoloana ireo maniry ambolo-korotana na anakorotana ka iroso avy hatrany amin'ny fisamborana sy fanenjehana ireo mikasa anao izany izy ireo. Fepetra ambara hoentitra manoloana ny fisian'ny herim-panohatra miara-manonja. Ny korotana izay nisy teto amin'ny tany sy ny firenena dia tsy ary mitondra soakory ho an'i Madagasikara. Tianentana antsika izany izahay ato ny fidaronan'ny filamena mba tsy ho tafaroboka amin'izany fanakorotana izany indray satria fantatra fa zava-doza indray mba teraka izany ho an'ny tany sy ny firenena raha toa tsy mitanana isika. Ary eto teboka faharoa dia tiampitandrina ireo izay tianao korotana sy tianao fandrobana ny fananan'olo sasany izahay satria ny olona manao an'izany dia horaisinay tahaka ny Jiola, horaisinay tahaka ny fitaovam-pirenena rehetra ka tsy andeferanay mihitsy fa fandikan-dalàna izany ka tsy afaka hijery fotsiny an'izany ny mpitandron'ny filaminana. Nandiso ny feo miely amin'izao fotoana izao ihany koa ny Emonat izay milaza fa misaraka ny mpitandro ny filaminana no amafisy ny androany fa mitambatra ary iray tsy hivaky
mitohatra ny fiara-miasa eo amin'ny zandary ny tafika ary ny polisy tsy miditra amin'ny raharaha politika ihany koa izy ireo raha ny fanazavana mijanona eo amin'ny fiarovana ny fiandriam-pahalemana ny asan'ny mpitandro ny filaminana hoy ny Emonat. Mbola mipetraka tsara ny fibaikona ataon'ireo antoko telo ny polisy-pirenena ny tafika ary ny zandarmerie-pirenena tsy arak'izay voizinany hoe efa tsy misy tany tsy misy fanjakana intsony ao fa tena mbola mipetraka tsara ny fibaikona ary ireo ministra izay mitantana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena dia tena mbola ao amin'ny toerana tsara tsy mbola nisy namelapelana ary tsy mbola nisy hoe didim-pitondrana nanaran'izy ireo tamin'ny toerana dia mbola miasa ara-dalàna ary tsy marina ny filazana hoe tsy mandray baiko avy amin'izy ireo intsony ny teny fibaikona fa tena mbola mandray baiko avy amin'izy ireo zahay manamafy izahay ato ny fitaraonan'ny filaminana fa izahay dia tsy miditra amin'izay ady politika fa miandraikitray kosa dia ny fitaronan'ny filaminana raha misy ny tianao fandrobana tianao korontana tsy maintsy mandray miandraikitra ny bibyanay izahay. Ny alatsinainy lasa teo nanao fanambarana ihany koa ny CIRGN fa hanamafy ny fitandrona ny filaminana antom-pisian'ireo mpitandro ny filaminana esaky ny tanàna sy ny toerana mahafapana eto Andrenivohitra. Fa mandiso ny vaovao ahely momba ny fikasan'izy ireo angataka fananganana gouvernementa iraisana ny avy amin'ny mpanohitra ny fitondram-panjakana nambaran'ireo mpanentana eo anivony miara-manonja fa inina lotoina ny hetsika izay ataon'izy ireo amin'ny alalan'ny fanapariana vaovao tsy marina tsy niaingy avy tao anatin'ny fandaharana nanamafy kosa kilan'izay ny RMDM fa tsy azo eritreretina velively ny fandraisan'izy ireo anjara ao anatina gouvernementa ahitana mpikambana avy amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny fandraisam-peo ny Piardindra Zafindramanina sy Rindrantsary ny Dôly Farakotiniaina no rahantsika momba izay vaovao izay. Ny tsipaka ny filazana fa mitaky ny sy ny gouvernementa iraisana ny antoko-panohatra sy ny miara-manonja androany ny RMDM dia nanamafy fa tsy azo eritreretina ny fiara-miasa amin'ny fitondrana na dia isy aza ny fananganana izay gouvernementa izay. Raha ty anivon'ny RMDM aloha ny zava-misy dia tsy mbola taty aminay ny nangataka zany gouvernement de consensus zany satria tsy fombanay ny miara-miasa amin'ny olona tsy mahay ary rehefa tsy mahay mitantana firenena dia tsy mahay izay ka izay hoe dia andotony tinanay eo mazava ho azy fa zavatra be dia be ny navelan'ilay fanjakana amin'izao fotoana izao nampitondray ny vahoaka na resaka troso zany na resaka le volamena zany na resaka le devise zany na hatramin'eo nanaovana enquête parlementaire tao amin'ny Sénat eo betsaka ny zavatra nisy tao zany zay dia tsy afaka hiara-iasa amin'ny olona toy izany mihitsy izany inona le négociation aninona dia inona le gouvernement de coalition tsy avy aty amin'ny RMDM zany aminay le fitenenana zany anivon'ny aina aman-jery tokony mba tsy revan'ny fanjakana ihany koa fa anatin'ny zareo ange misy olona tena manan-korotana mihitsy na amin'ny alalan'ny Facebook ary nasiana izy ireo teny ihany koa fa tsy tokony hiditra amin'ny raharaha politika velively ny mpitandro ny filaminana arak'izany tokony hijanona eo amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ny anjara asan'izy ireo tsy ny antoko-panohatra ihany koa no nanambara fa misarabazana ny mpitandro ny filaminana ho iatran'ny RMDM izay feo miely any amin'ny tambazotra. Voalohany aloha ny zava-misy intimidation misy zay faharoa mbola fanakorotanana saim-bahoaka ihany koa ataon'ilay mpitondra fa ny zavatra mahavariana ange dia ity ny eto Madagasikara eto ihany hatramin'izao misy général efa retraité mbola ampifandraisana mibaiko nefa amin'ny gendarmerie ohatra fa maninona ireny mbola apetraka ihany hanika manaonao foana mi-intimité olona raha mijery ianao any ambanivohitra rehetrarehetra any ny sécurité tsisy mihitsiny fahoriana loza tambo ny hitan'ny olona eny fa ny etanareo nefa ny gendarme fa nisy amin'ny olona eny amin'ny arabe tondra basy maninona raha nidalo any atsio no endriany anisany nasongadiny miara-manonja androany fa maro ireo manaparitaka vaovao tsy marina ary mampiasa ny anarany miara-manonja anaparitahana izay vaovao tsy maripoditra izay nanambara ny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapiera nandritra ny famakafakana nataon'izy ireo tamin'ity androany ity fa iray ihany ny miara-manonja
avy amin'ny fandaharana ihany no iangiany ny vaovao rehetra avy amin'izy ireo. Nangataka ny anaovana fanadihadiana ny ireo mamboly vaovao tsy marina ao amin'ny tambazotra Facebook ihany koa moa etsekilan'izay ireo RMD. Tokantrano manodidina ny 20 isa kosa no nahazo fanairana hiala eny ambanina mpamarinana sy ankady lalana raha ny fanazavana voaray avy tamin'ny lehibe ny fokontany eny an-toerana mipetraka amin'ireo faritra ahina mety hiotsan'ny vadobe izy ireo ka ny antso ireo mponina hiomana avy hatrany amin'ny fialana ny BNGRC tamin'ity herinandro ity. Manana safidy kosa nefa ny mponina voakasika ireo raha ny fampitam-baovao avy anivon'ny BNGRC trany na hijanona eny an-toerana na tsy efa nifanaraka tsy resaka amin'ny fandraisam-peon'ny gazety ireo tokantrano mipetraka manodidina eny am-pamarinana sy ankady lalana raha ny fanazavana izy ireo anefa dia tsy hiala eny an-toerana aloha ireto mponina ireto arao ny fandraisam-peo sy ny vaovao tanteriny mpiardina Razafindramana eo amin'ny sary ny rivonirina Tekaleo. Nanaitra ireo mponina mipetraka eny amban'ilay vadobe nilatsaka tamin'ny Tondasa eny ambanina mpamarinana sy ankady lalana ny BNGRC tamin'ity herinandro ity mba hiala ny toerana. Tandidondoza mantsy izy ireo raha ny fanazavana no ny fisian'io vadobe io izay ahina hiotsaka amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Raha ny fanazavana ny lehibe ny fokontany ety ankady lalana sy ampamarinana manina ny 20 ireo fianakaviana voakasika amin'ny fanesorana no izy ireo mipetraka ambany nilan'ilay vadobe niotsaka tamin'ny Tondasa. Ireo olona ireo zany efa mahafantatra an'le situation satria efa misy olona tompona andraikitra izay mipetraka eo akaikiny ary mandinika ny mouvement le vato. Dia ireo zany efa mifampilaza ka raha vao hoe misy zavatra hafahafa fotsiny dia efa velona le kirurika dia tonga ny olona zany mijery an'le situation. Dia inona no tokony atao mbola situation fampiomanana vely izy sa tonga dia situation analafy ny évacuation an'le terrain tokantrano eo amin'ny 20 ménage eo 20 foyer eo zany no tokony andeha amin'le izy fa iny ambony iny zany mbola misy zany le aty ambany aty koa arakaraka ny sehon'le loza mbola misy aty ambany aty zany azo ahilika kely koa le izy. Nandatsy resaka eo amin'ny fandraisam-peonay ireo mponina voakasika amin'ny fanesorana eny ambanina mpamarinana sy ankady lalana. Laza kosa nefa izy ireo fa tsy hiala ny toerana, tsy misy akory mantsy fanaraha-maso sy fanampiana omena azy ireo. Tsisy miala ety zany izay ety ataonay sara fananana tsisy miala ety zany izay na ho any ambony any na dia tsy tao ihany ny fanoteniny. Non izay ety mihitsy nefa tsy miresaka mihitsiny dia le fiainanay zany fa ohatry izao foana fa tsy mila hoe mpanao gazety na ohatry izany fa tovy le vaovao tamin'ny herintaona ihany ohatry le navoakanareo tamin'ny herintaona ihany dia ohatry ireny ihany ohatrindreny daholo ihany zavatra ho tenenina. Efa misy toerana voalaza ametrahana ireo mponina tokony hiala eny am-pamarinana sy ankady lalana raha ny fanazavana voaray nilaza etsekila ny BNGRC androany fa manana safidy ireo mponina voakasika ireo na hijanona eny an-toerana ihany na hiala. Isy ny fidinana ifotony ataon'ny BNGRC miaraka amin'ny komina Antananarivo renivohitra eny am-pamarinana sy ankady lalana raha ampitso anaramaso ny zava-misy eny an-toerana iroso amin'ny fametrahana ny saina ihany koa raha ny fanazavana voaray. Miroso miandalana eo amin'ny fanovandrafitra ny avy eo anivon'ny tafika malagasy amin'izao fotoana izao tonga nampafantatra ny antsipriana izany tamin'ireo miaramila avy eo amin'ny vondrona iraisam-piadiana faharoa na ny 2e BIA eny Andranomadio Tsoroany mandidiny lehibe ny etamazoro ny tafika tokana ny tanjona ao anatin'izao fanovandrafitra izao dia ny anakakaizana bebe kokoa hatrany ny vahoaka ho antoky ny fandriampahalemana fanadihadiana izay nataony Sonia Andrianirina Fenoaja Ariana sy Kasambolamana.
araka ny efa tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny volana desambra lasa teo miisa 10 ireo zone de défense et de sécurité apetraka manerana ny nosy anisan'ireo tafiditra ao anatin'ny zone de défense et de sécurité tsy afa-javona ny eto amin'ny faritra Bongolava, Itasy, Vakinakaratra ary Amoromania. Ao Mianarivo no Foibeny ary anana délégué militaire régional avy isaky ny faritra. Tafiditra ao anatin'ny fanovan-drafitra na ila restructuration militaire eo anivon'ny tafika malagasy izany. Tokana ny tanjona ao anatin'izao dia nakaiky bebe kokoa hatrany ny vahoaka ho antoky ny fandriam-pahalemana manerana ny nosy hoy ny lehiben'ny etamajoro ny tafika malagasy. Marina fa tsotosandrimandeha ny fitrandrahana zany fandriam-pahalemana zany fa ezaka miandalana zany fa ny fanentana nataoko dia tsy mitsahatra. Tokony isy hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny tompon'andraikitra ra-panjakana. Ray zay, ny tompon'andraikitra ra-milamila, roa zay, ary isika vahoaka indrindraindrindra amin'ny fifanomezana loharanom-baovao. Misongadina manokana kosa ny teto amin'ny deuxième BA androany satria dia entony namaranana ireo sady fitsidiana amin'ny lafiny voalohany ny fanomezana anatranatra ho an'ny miaramila rehetra mikasika natao hoe aiza ho aiztsika zao mikasika natao hoe fanovandrafitra na le atao hoe restructuration. Tsara ny mampatsiahy fa tsy misy intsony ny première RFI manomboka izao fa lasa première bataillon parachutiste ho an'ny tafika Antanety, ho an'ny tafika Andranomasina kosa indray dia miova ho deuxième bataillon de l'infanterie de la marine ny deuxième RFI ary ho an'ny tafika Anabakabaka kosa dia lasa escale aérienne ny Bani ary base 213 kosa ny Badak. Tonga nampafantatra izay fanovan-drafitra izay ho an'ireo miaramila teto amin'ny vondrona iraisam-piadiana faharoa na deuxième BA tao Andranomadio Tsiron Mandidy ny lehibe ny etamajoro ny tafika. Ankoatra io dia nitondra vary taonina ary voamaina 570 kilao ho an'ireo miaramila avy eo amin'ny deuxième BA sy ny ZRPS Charlie ny tenany. Mitovy hatrany fampalam-baovao rehefa avy nisy ento tao anatin'ireny dokam-barotra vitsy ireny ianao. Nosamborona tany Ambovombe ary nentina ho Toliary Hermanina Rakotomalala, mpitantana ny vondrona Jeune Tuleary amiray na ny JTM ao amin'ny tambazotra tserasera Facebook. Fa ny hokevitra tao amin'ny tambazotra io momba ny fotodrafitrasa ara-panatanjahantena ao Toliary no antony nampanatsoana ny Hermanina Rakotomalala. Nakatonavy hatrany ihany koa io vondrona no tantanin'ny io. Filohelevitry ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena ao Ambovombe ihany koa izy ary namoaka fanambarana avy hatrany ny foibe ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena. Ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena dia mahatsapa fa voahosihosy ny fahalalahana maneho hevitra eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy. Vohitsakitsaka tanteraka ny andinin'ny 10 ao amin'ny lalam-panorenana. Lalam-panorenan'ny Repoblika Fahaefatra izay iainantsika amin'izao fotoana izao milaza fa ny rehetra dia manana fahalalahana aneo sy ilaza ny heviny raha toa ka tsy manohitohina ny fahalalan'ny hafa sy tsy manohitohina ny filaminam-bahoaka ary tsy manohitohina ny hasina sy ny filaminan'ny firenena. Ny Madagasikara ihany koa dia efa nanao soni ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona na ny droit universel des droits de l'homme izay manambara fa manana fahalalahana haneho hevitra ny olom-pirenena tsirairay avy. Rehefa nozohina nefa ny zavatra voalaza tao anatin'io page Facebook io dia tsy nahitana taratra fanohitohinana filaminana velively ho an'ny vahoaka na ho an'ny olom-pirenena ho an'ny firenena mihitsy. Tsy ahitana taratra velively ihany koa ny mety ho fanalambaraka olona. Rariny loatra satria Hermanina Rakotomalala izay filoham-hevitra nasionalin'ny KMF Knoe hoe fanabeazana olom-pirenena dia anisan'ny sangany amin'ireo mpanabe olom-pirenena eto amin'ny firenena. Noho izany ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena dia mitaky voalohany mitaky ny famitsorana tsy misy atakandro sady tsy misy fepetra any Hermanina Rakotomalala. Faharoa mitaky ny fampetona tsy misy fepetra ny fanenjehana sy ny antony izay rehetra atao amin'ny olom-pirenena toa ny Hermanina Rakotomalala izay maneho ny heviny. Ary fahatelo dia mampatsiahy fa i Madagasikara dia tany tandalana koa tsy tokony hisy toerana ho an'ireo tompon'andraikitra manao fanaparam-pahefana mihitsy i Madagasikara. Raha ny fanazavany KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena hatrany dia tsy nahitana taratra fanohitohinana ny filaminana velively na ho an'ny vahoaka na ho an'ny firenena ny faneho-kevitra izay voalaza tao anatin'ny page Facebook ny JTM. Tsy nahitana taratra ihany koa ny mety ho fanalam-baraka tao anatin'izay ho hatrany izy ireo.
Namoaka ny tety androm-panadinana amin'ity taona ity ny misera ny fanabeazam-pirenena ho tanterahana ny enina Jolay ho avy izao ny fanadinana CEPE raha toka ny 7 hatramin'ny 12 ny volana Jolay ho avy izao kosa ny an'ireo izay hiatrika ny BEPC ary hatreto aloha dia efa misokatra nanomboka tamin'ity androany ity ary tsy hikatona raha tsy amin'ny 13 avrily ho avy izao ny fisoratana anarana sy ny fandraisana ny antotan-taratasy ho an'ireo mpiadina mikasa andray anjara amin'ireo fanadinam-panjakana roa ireo. Dia raha antsika hatrany ny andinindiny izay vaovao izay. Ny CPE 6e dia ho karakaraina amin'ny fa 9 ny volana Jolay 2024. Ny BEPC latsinainy fa 7 ka hatramin'ny alakamisy fa 12 ny volana Jolay. Manomboka dian'izao kosa ny fandraisana ny anarana ho an'ireo mpiadina andray anjara amin'ny CEPE sy BEPC ary tsy faran'izany raha tsy amin'ny 13 avrily ho avy izao. Tsy mbola misy fiovana ny antotan-taratasy takiana hatramin'izay amin'ireo mpiadina, nanambara kosa ny avy eo anivon'ny ministera fa amin'ny alalan'ny fanapahana ihany no ampahafantarana raha toka misy fiovana ireo antotan-taratasy ireo. Ankoatra izay dia efa tapaka ihany koa ny datim-panadinana ho an'ireo mpampianatra izay ataony 12 hatramin'ny 12 septambra, 17 hatramin'ny 20 oktobra kosa ny CAP, nanao fampiarana sy ambava hatramin'ny 18 Mey ho avy izao ireo nanala ny CAE sy ny CAP tamin'ity taona ity. Miezaka mitady vahaolana mivaingana avy amin'ny komina Antananarivo sy ny Apipa ny fokontany any amin'ireo faritra iva eo amin'ny fanadiovana ny lakan-drano izay isorohana ny fiakaran'ny rano isan-taona indrindra rehefa fahavaratra tahaka izao. Hatreto aloha dia tsy mbola misy ny teti-bola manokana atokan'ny fokontany eo amin'ny fampitaovana sy ahafahana manakarama olona iandraikitra izay fanadiovana ny lakan-drano izay eny amin'ireo elakelan-trano raha ny fanazavana ireo tany. Androany dia niona tamin'ny tompona andraikitra teo anivon'ny komina sy ny Apipa ny solotena ny ponina avy eo anivon'ny fokontany Anjezika voalohany eny Andavamamba sy ny ivolany iray eny Anosbe hitondrana vahaolana sy angatahana ny fanampina avy amin'ireo hery roa ireo no anton'izay fiaonana no tanterahan'izy ireo androany izay. Fako avy any an-tokantrano no saika manentsy n'ireo tatatra amin'ny fokontany ahitana ny fiakaran'ny rano matetika isaky ny fahavaratra eto Antananarivo. Nanambara ireo lehibe ny fokontany fa fanentana ny rery ihany no azon'izy ireo atao manoloana io olana fototra sedrain'ny faritra iva isaky ny vanim-potoana irotsahan'ny orana io. Tsy manana teti-bola ny fokontany ary tsy mbola azo eritreretina hatreto ny fahafahan'izy ireo manetsika olona anaty io tatatra. Ny fokontany aloha zany dia tsy manana teti-bola na budget de fonctionnement entina miasa hoe hikarakarana an'ireny asa tana maro reny raha malala fa misy tambiny lehibe tokoa eny amin'ny fokon'olona rehefa zatra an'izay ny fokon'olona hoe misy asa takalo vola dia ny fokontany tsy manam-bola anaovana an'izay fa resaka fanentanana fokon'olona alohan'ny fiavian'ny fahavaratra ny raisana andraikitra no vahaolana oentin'ny fokontany manatanteraka ny sy anjaikitra manandrify ahafahana misoroka ny todradrano. Isan'ny fokontany ahitana ny cellule de veille ny fokontany Andavamamba Anjezika voalohany sy ny eny Ivolandray. Be mpitaray naoriany fandraisana ny etahitan'ny ponina ataon'izy ireo ao anatin'ny tetikasa PSAE izay fahatsetsena ny lakan-drano sy ny fanadiovana tatatra izay. Nampanatsoa izy ireo iona mivantana amin'ny solotena ny vahoaka ny avy eo amin'ny komina sy ny Apipa ary ny distrika mba handray ny sosikevitra fiara-miasa ahafahana miroso amin'ny fanadiovana mandavataona. Fampatongavan-tsaina aloha zany no efa natao isa-paritra, natao tompona andraikitra ny faritra sy ny tontolo manodidina azy ny ponina. Rehefa ny etsehany izay ary natao ny etsika dia hita tsy ampy. Inona ny tsy ampy eo amin'ny resaka satria ohatrany hoe miady rery ihany satria ilay izy misy fampitaovana tena tsy maintsy ilaina izay tena ilaina avy any amin'ny fitondram-panjakana satria ny olana efa tena tsy ilay hoe fakofako kely fotsiny resahantsika eto fa ny resaka famoahan-drano izay efa tena hita hoe tsy miasa izay ny tena olana noho izany
tsy ho vitan'ny mponina rery amin'ny resaka fanadiovana tsotsotra ilay izy fa zany hoe miatomboka aminay mponina efa natao ihany na ny fanarenana ny lalakely madinidinika ary. Isan'ny ompana ny tetikasa PSAE nivon'ny CDA Andotapenaka ny fampiarana ny fahaiza-mitantana amaliana sy ampisitrahana ny filan'ny vahoaka eny fotony. Eo amin'ny sehatry ny tontolo ny asa kosa indray dia nahato ny filan-kevim-panjakana ny didy famindratoerana ireo mpitsirika asa na ny inspecteur sy contrôleur du travail araka navoaka ny ministera ny asa nentin'ireo mpitsirika asa teny amin'ny fitsarana ny raharaha izay natao hanafoanana izany isy ny fitaom-pitsarana manaraka ary manakevitra ny hitondra ny raharaha eo nivon'ny fikambana iraisam-pirenena ho an'ny asa ireo mpitsirika asa eto Madagasikara mbola mitohy ny fitakiana izay ataon'izy ireo ary mampatsiahy ny fifanaovantsony izay natao tamin'ny taona 2012 sy 2014 teo amin'ny ministera sy ny sendika izy ireo andeha hoarantsika ny vaovao tanteriny Fenoaja Ariana eo amin'ny rindran-tsary ny rivinirina tekaleo. Araka ny valim-pitsarana navoakan'ny filan-kevim-panjakana androany mahakasika ny raharaha fanandrinan'ny ministera ny asa sy ny sendikany mpitsirika asa dia nahato ireo famindratoerana navoakan'ny ministera iray volana hatramin'ny 3 volana no tsy manan-kery izay didy famindratoerana izay ary mbola isy ny fotoam-pitsarana manaraka mahakasika izany. Araka ny fanambarana ataon'ny ireo mpitsirika asa tamin'ny herinandro dia misy ny fikasana hitondra ny raharaha eo anivon'ny fikambanana iraisam-pirenena ho an'ny asa raha tsy misy ny vahaolana mahafa-po. Tamin'ny taona 2012 sy 2014 no mitoromarika an'ny fanjakana ny OIT amin'ny amoana ny sata manokana mifehy ireo mpitsirika asa izay misy ny inspecteur sy ny contrôleur du travail. Efa tamin'ny taona 4 sy 2014 no nisy ny fitakiana izany. Tamin'ny taona 2012 sy 2014 nisy ny fifanaovantsiny teo amin'ny ministera ny asa-panjakana sy ny ministera ny teti-bola ary ireo mpitarika ny sendikany inspecteur du travail tamin'izany fotoana izay nampiana nanomboka ny taona 2012 sy 2014 ary nampidina tao anatin'ny teti-bola-panjakana 2012 sy 2014 ihany. Protocole d'accord tripartite ity natao sininy taona 2012 sy 2014 ity izay mbola tsy misy ny fampiarana izany hatramin'izao. Mitohy ny fitakinany tamin-karama sy ny famoahana sata manokana izay voafaritry ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny asa. Folo isanjaton'ny mpitsirika asa sisany manatanteraka ny asa izay tsy mahasana ireo orinasa rehetra miparitaka manerana ny nosy amin'izao fotoana. Sehatry ny fahasalamana anjakan'ny kolikoly eto Madagasikara hatrany amin'ny hôpitaly miroso amin'ny fanaraha-maso izany. Ny birao mahaleo tena miady amin'ny kolikoly fisorohana izay kolikoly izay aza dia ao anatin'ny ezaka ataon'izy ireo ny fametrahana fakantsary fanaraha-maso isan'ny iasan'ny Bianco manomboka izao ny trano mpiterahana eny amin'ny hôpitaly Joseph Ravoahangy Andrenaval andeha arahantsika ny manodidina izay. Tsy nangarara ny fitantanana ny vola azon'ny Madagasikara avy any amin'ireo mpamatsy sy mpanampy. Olana teny anivon'ny hôpitaly ohatra ny tsy fampian'ny fitaovana hoenti-miasa. Ankoatra izay, maro ireo mpiasan'ny fahasalamana no tsy maintsy nampiantona tamin'ny asany noho ny resaka kolikoly araka ny fanazavana. Mais en effet, nous essayons au maximum de sensibiliser le personnel. Misy ny fampafantaranay sy fanentanana ireo mpisehatra amin'ny fahasalamana mba hialana amin'ny mety hotrangana kolikoly. Anontaniana ihany koa ireo olona tonga aty amin'ny hôpitaly raha toa ka efa sindrana izany. Miroso any amin'ny tanjona zéro kolikoly ny eto anivon'ny pavillon Sainte-Fleur. Hoy ny fanazavan'ny Italie miandraikitra ity tobi-piterahana ity. Nous avons déjà une boîte aux lettres de doléances pour les patients, le cas échéant qu'on utilise déjà. Fanovana ny fahazaran-dratsy no anton'izao fifanaovantsy ny mpiara-miasa eo amin'ny tobi-piterahana eto amin'ny HIRA sy ny Bianco izao. No amafisina ny fanaraha-maso ny mety hotrangana kolikoly, napetraka ny caméra de surveillance entina manao izany. Manamafy ny fifandraisana eo amin'ny mponina amin'ny alalan'ny vata fandraisana fitarainana ihany koa ny hôpitaly. Andro vitsivitsy mialohan'ny fankalazana ny 17 febroary dia efa miomana sahady amin'ny tontolo andro ireo mpivarotra voninkazo samy manana ny fomba anamariana izany kosa nefa ireo mpifankatia maneho ny heviny mikasika ity andro iray ity ireo tsy voakasika izany fanadihadiana izay iarana amin'ny Fenoaja Ariana sy Antsa Rakotanray. Mari-pitiavana anisan'ny be mpanjifa rehefa fetin'ny mpifankatia ny voninkazo efa mivonina amin'izany ihany koa ireo mpivarotra voninkazo manomana dia mialoha ireo karazany izay maro mpividy sy mpankafy.
ho an'ireto mpivarotra voninkazo eto Anosy ireto ohatra maro karazana ireo voninkazo homanina ny andro ny 14 febroary no tena maro ny mpanjifa. Karazana voninkazo ohatranao no tena be mpividy. Karazana voninkazo tena be mpividy zao dia ny rose mena na rose rouge zay no tena vidin'ny olona. Dia misy koa izy zao le voninkazo le mihajahaja reny ohatra hoe vavamborona, antirome reny no tena vidin'ny olona. Fa raha ny tena akapobeany zany rose rouge no tena vidin'ny olona. Rehefa misy mividy ve dia singa andray sa misy bouquet mihitsy ny sasany? Arakaraka misy izy singa andray no entiny, misy izy toa dia ataony efa bouquet efa vita no entiny. Ny vidiny zany arakaraka, misy eo amin'ny 5000, 7500, arakaraka ny bouquet, misy izy 25 efa vita bouquet. Fanaon'ireo mpifankatia ny mifanolotra fanomezana rehefa Saint-Valentin ho an'ireo tsy manana olon-tiana toy ny andavanandro ihany ny andro ny 14 febroary. Raha amiko manokana zao za mbola tsy manana izany olon-tiana za. Dia tsy hitako izay atao aloha izao amin'izao. Mbola tsy nankalaza mihitsy ny aloha amin'izao, hatram'izay mihitsy. Ohatra hoe miaraka misakafo any amin'ny restaurant zao, zay zao ny hitako mety fa fanomezana moa hiteny foany. Manolotra hetsika ho an'ireo tsy manana olon-tiana ny Butterfly Events hitsankilany soirée célibataire amin'ny 13 febroary izao ao amin'ny plaza Ampefiloha. 2,000 ariary ny vidin'ny bracelet ho an'ny lehilahy ary 5,000 ariary izany ho an'ny vehivavy. Maresaka iraisam-pirenena ny songadina risan'ny tsy nitsahatra ny tombo ireo olona lavon'ny coronavirus na ny Covid-19 ho an'ny Frantsa manokana na izany izay nefa dia tsy miatretry ny iverina. Ao anatin'ny fihiboana izy ireo raha nambarany ministry ny fahasalamana any Antoerana ny Covid-19 izay mbola mamely ny firenena marobe maneran-tany amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana. Efa mahatratratra mivaloalina nisan'ireo lavo ny valanaretina Covid-19 ao Frantsa amin'izao. Ny ampy 470 indray izany omaly. Teny amin'ny hopitaly sy toeram-pitezana be antitra no tena maro anisa tamin'ireo, araky ny nambarany teo anivon'ny Public Health France. Mahery telo faingo telo tapitrisa kosa ireo vao marina fa mitondra ity aretina ity any Antoerana hatramin'ny Andohany. Mbola tsy mitsaha mitombo anefa izany mandraka ankehitriny. Tao anatin'ny 420 ora farany izao, miisa 7,720 ireo tranga vaovao. Raha nambaran'ny professeur Yves Cohen, filohan'ny départementan'ny fameloman'aina ao Avicenne, hopitaly ao Bobigny, niakatra avy telo eny nisan'ireo marary nahiditra tao amin'ny trano fameloman'aina tao anatin'ny 15 andro farany teo. Efa tsy maharaka intsony ny fandriana ao amin'ity toeram-pitsaboana ity. Manoloana izany, nanome toky Olivier Véran, ministry ny fahasalamana ao Frantsa fa omailo hatrany manoloana izao fianaka ny valanaretina izao. Anamafy ny fepetra ao amin'ny fisorohana sy fiarovana ity aretina ity ihany koa izy, ary nilaza fa tsy hiverina amin'ny fihiboana intsony i Frantsa. Izao kosa indray dia andeha ho arahantsika sy ho ampahafantarina anao ny vinavina ny toetry ny andro ny tontolo andro ny 12 febroary izany hoe rahampitso. Any amin'ny faritra tapany avaratry ny Nosy, ny anisy ava manokana dia iban-toerana ny andian-drahoana matevina raha toa ka dia isy orana ny any amin'ny faritra Diana. Ny maripana voavinavina ho ambony indrindra dia hita ho savary ho amin'ny 30 degré Celsius raha toa ka 20 degré Celsius ihany koa izany ao savaratra. Ikisaka any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy kosa indray ny any Boeny, Melaky, Betsiboka sy i Sofia dia hitovitovy ny toetry ny andro satria dia na dia ho aza ingaby masoandro dia ho avy ny orana any amin'ireo faritra efatra ireo. Ny maripana voavinavina ho ambony indrindra dia hita ny Boeny 30 degré Celsius raha toa ka ny ambany indrindra dia ao Melaky 30 degré Celsius. Faritra manaraka ny ilany Atsinanana iny ahitana ny Analanjorofo, Atsinanana sy Alaotra Mangoro iban-toerana ny andian-drahoana matevina ho an'ny tontolo andro ny rahampitso amin'ireo faritra telo ireo na izany na tsy izany tsy angatsika ny andro fa isy hatrany ny hafanana 30 degré Celsius ny ambony indrindra ho an'ny Atsinanana sy Analanjorofo raha toa ka ilatsaka hatrany amin'ny 20 degré Celsius izany ho an'ny any Alaotra Mangoro.
Toetrandro ho an'ny afovoantany dia ahitana orana ny tontolo andro ny raha ampitsona dia isy anaza ny masoandro eo antsefatsefan'izay ny maripana voavinavina ho ambony indrindra dia 2 degré celsius any Bongolava raha toka 7 degré celsius izany ho an'ny vakina karatra. Ny faritra manaraka kosa indray dia ny any amin'ny ilany atsimo atsinanany nosy iny ny vadivavy fitovinany sy atsimo atsinanana dia isy andian-drahoana matevina ibanitoerana ho an'ny rahampitso anampy izany kosa nefa ny orana ho an'ny amoron-many matsiatra ambony sy iorombe ny maripana ambany indrindra dia hita ao matsiatra ambony 7 degré celsius raha toka ambony indrindra ao amoron-many dia 4 degré celsius. Farany jerentsika dia ny any amin'ny ilany atsimo andrefa ny Madagasikara azo orana ny any Androy torak'izany ihany koa ny Menabe sy atsimo andrefana ary ny any Anosy dia afana ihany ny andro anefa na izana zany maripana ambony indrindra ho an'ny eto Madagasikara no ahitana azy dia any Androy tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré celsius izay maripana izay raha toka 20 degré celsius izany ho an'ny any Anosy. Dia hatreo ny fiarahantsika tamin'ity andro an'ity ankasitrahana fenenao naharitra nijery hatramin'ny farany isarona ihany koa ny teknisiana mitoy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra ao ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalaquel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananaren. Niveau d'habits en boîte bravo. Mura talakajai. Metem karazatsaka fresh. Matsiro. Savony Savim. Malefaka. Manadio.